Miarahaba antsika rehetra manaraka ny televiziona malagasy indray ary amin'ity anio ity ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro. Atolotra anao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka. Ao anatin'izay telo andro izay ary dia hitantsika fa mbola mifandimbidimby hatrany aloha ny vanim-potoana somary mafana sy mangatsiaka izay tokony hitandremana fatratra ho amin'ny aretina izay hitantsika mitranga amin'ny izao fotoana izao. Ao anatin'izay indrindra dia somary ao anatin'ny vanim-potoana mafampana indray tsika raha ho an'ny telo andro manaraka any amin'ny fiandohan'ny herinandro manaraka indray izany vao ho hita taratra izay volon'andro ririnina izay amin'ny ankapobeny. Hojerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay ary ho an'ny rahampitso maraina ahitana sisan'orana tandrifin-drahona izany hoe sisan'orana ny alina aloha ny vao maraina aty amin'ny morontsiraky ny faritra Sava sy ny Maroantsetra iny fa ny ankoatr'izay dia ny masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Raha ny tolakandro kosa indray ho an'izay rahampitso izay ihany dia mbola misy ny orana tandrifin-drahona aloha aty amin'ny avaratr'i Bealanana iny, amin'ny atitan'ny faritra Diana iny, torak'izany ihany koa aty amin'ny faritra Sava dia mandrandrahona ny andro amin'ny ankapobeny, mety alanorana malefaka eny antefatefany eny. Any amin'ny faritra sisa kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny vinavina mahakasika ny maripana kosa indray ary raha ho an'ny izay rahampitso izay dia manodididina ny 24 ka hatramin'ny 26 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoantany, tafalatsaka hatramin'ny folo ny ambany indrindra vokatry ny zavon-tany sy ny andian-javona vao maraina. Ny aty amorontsiraka atsinanana kosa dia 28 ka hatramin'ny 30 ny ambony indrindra, raha toa ka 30 ka hatramin'ny 33 ny aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra moa izany dia faritra Betsiboka 34 degré celsius any Maevatanàna any. Dia toetry ny andro izay ihany ary raha ho an'ny tontolo andron'ny zoma kosa indray dia mandrahondrahona amin'ny ankapobeny ny ilan-tanana afovoan-tany, mety arahan'ny erika kely izany ny vao maraina, torak'izany ihany koa aty amin'ny morontsiraka atsinanana manontolo iny dia somary mandrahondrahona ny andro amin'ny ankapobeny, arahan'orana malefaka indraindray aty amin'ny Analanjirofo sy Antalaha aty. Aty amin'ny andrefan'ny nosy kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny vinavina mahakasika ny maripana kosa indray raha ny zoma dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 ny ambony indrindra, aty amorontsiraka atsinanana dia 29 ka hatramin'ny 31 izay maripana ambony indrindra izay raha toa ka mihoatra ny 31 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia ny faritra Boeny Sofia 34 degré celsius. Hamaranana ny toetry ny andro ary dia ho an'ny sabotsy efa somary hita taratra kely aloha na izany ara ny volon'andro indrindra satria dia amin'ny ankapobeny mandrahondrahona ny atsinanan'ny afovoan-tany, mety arahana erika kely izany ny takariva, toraka izany koa mandrahondrahona ny faritra manamorona ny morontsiraka atsinanan'ny nosy, fa ny ankoatr'izay kosa dia mbola hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana raha ho an'ny sabotsy moa dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 25 indray izany no ambony indrindra raha aty amin'ny faritra afovoan-tany. Manodidina ny 27 ny morontsiraka atsinanana, 32 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Raha ny mafana indrindra kosa dia ny faritra Betsiboka sy Boeny ary ny faritra Sofia 35 degré celsius. Dia mankasitraka anao nanaraka an'izay hatramin'ny farany, manasa anao hatrany hanaraka ny météo amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.